Oasis, Manul Genau, Nivovo. Falmera batzika ne tukatra mindray amin'ny tsy ariva ity ary manasantsika anaraka ny vavoatra amin'ny farany. Manoloana ny fisokafan'ny sisitany tsy ho ela dia naneho ny heviny avy eo amin'ny fivondronan'ny mpandraharaha malagasy amin'ny mety ho fiatraikany izany eo amin'ny lafin'ny toekarena sy ny fandraharana. Andeha arahantsika ny fanazavana, Jimmy Mahadaniela sy Mamra Samoely. Hitondra aina vao hoan'ny sehatry ny toekarena sy ny tontolon'ny fandraharana ny fialan'ny Madagasikara ao anatin'ny amiana ara-pahasalamana izay hitarika amin'ny fisokafan'ny sisitany. Saingy mila mitandrina amin'ny fanajana ireo fepetra ara-pahasalamana ihany ny rehetra mba tsy hiverenan'ny aretina raha ny nambaran'ny filohan'ny fivondrona ny mpandraharaha malagasy na ny fivifamaha. Vao misy araka izany ny fivezivezen'ny olona dia misy ny fivezivezen'ny vola ary misy fiatraikany amin'ny varotra sy ny toekarena izany. Ahita tombony be dia be amin'io voalohany a zava-pisehatra amin'ny fizahatany mazava ho azy. Raha malala fa ny fizahatany matsa dia makasitra mihitsy a sehatra hafa ihany koa. Tahaka ny hoe ny fambolena sy ny fiompiana satria betsaka ireo mpamboly sy mpiompy izay atao hoe mamatsy an'ireny hôtely mpandray vahiny ambany velany ireny. Fa ankoatran'izay tena tsy azo tsinitsiniavina mihitsy a dia ny mpanao asa tanana izay mivelona be dehibe mihitsy noho ny fisin'ny atao hoe mpizahatany. Ary raha malala fa ny mpisehatra amin'ny mpanao asa tanana dia mahatratra ho tapitrisa eto Madagasikara. Diko izany fa nandritin'ny heritaona mahery dia tena nijaly mihitsy a mpanao asa tanana ka mino marimariny izay fa hitondra vokatra amin'ny hoe fisin'ny aina vaovao amin'ny toekarena misokafan'ny sisitany mba hisiny izay fifamezivezena izay a. Kanefa na izany ady izany mila fitandremana be izy io. Mila fitandremana satria tokony ara-maso amin'ny fomba entitra kokoa ny fanajana indrindraindrindra le fiobona sy ny fanajana ireo fepetra ara-pahasalamana rehetra. Tsy hosokafana io dia tonga dia hosokafana be fa tokony mipetraka tsara mihitsy ny fepetra rehetrarehetrarehetra. Ary ohatrany ataon'ny tany hafa ny vilany ihany koa isika Madagasikara izany a tokony hijery tsara hoe iza ireo firenena izay mbola ambony be ny tarany aretina any aminy dia ireny a mba klasy asiana sokajiny tsy izany hoe reto firenena reto a ny mponina avy any aminy a ny vaaola avy any aminy a mba tsy afaka miditra ty amintsika fa le firenena izay efa atao hoe voafe a ny fiparitahan'ny aretina ireny a no afaka miditra ty amintsika. Raha nambaran'ny filohan'ny fivifamahatrany dia mbola azo lazaina fa tsy mbola tafarina ny mpandraharaha sy ny orinasa malagasy amin'izao na dia tsikaritra fifamihatsara aza ny fivezivezen'ny entana raha nitatitra avy any amin'nyivon'ny fadytseranana satria dia mahatratra trany amin'ny 5 arivo sy iray alatra amin'ny 8 alina taonina isam-bolana ny kontenera miditra eny amin'ny seranatsambo. Ny zavatra misy a dia izao amijero anivon'ny kinapisa dia tena manao fanambarana zao ny kinapisa hoe misy fanampiana ara-bola tsy averina homenan'ny olona very asa nanomboka tamin'ity tamin'ity izany hoe janoary ka hatramin'ny volana aogostra aika mba oposy roa arivo. Betsaka very eo olona ireo tena betsaka raha jerevana satria ao anatin'izay janoary ka hatramin'ny aogostra aika mba oposy roa arivo izay a raha ny atotanisa nefa dia misy 5 arivo sy iray alina ny orinasa ny mamalokoa 5 arivo sy iray alina ny mpiasa nanaovana fanambarana fitsarana amin'ny asana nataon'ny orinasa. Diko izany fa mbola tsy tena afaka miaina tsara la orinasa fa tena mbola atao hoe ao anatin'ny sokajiny famelomana aina ihany tona ny orinasa ary ao anatin'la izy ka eo tsy maintsy jerevana hoe raha midinika mihitsy hoe inona ary ny atao mba hanomezana tosika bebe koa ny asa famokarana eto Madagasikara. Manoloana ny olana mbola sedrain'ireo mpandraharaha sy hafahana manatsara ny tontolo dia ilaina trany ny fisiny fifampiresahana fifampidiniana eo amin'ny sehatra tsy miankina sy ny fanjakana ijerena ireo zavatra tokony atao.